Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana indray ary no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka indray. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay dia somary mafampana mitovy amin'ity anio ity amin'ny ankapobeny ny andro, izany hoe amin'ny masoandro mibaliaka no mibahan-toerana saika manerana ny nosy. Any ho any amin'ny fisasan'ny herinandro miditra any, izany hoe manomboka alarobia indray izao vao mivadika amin'izay volon'andro ririnina izay isika. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ho andrapiso maraina izao dia misy loha ny andian-javona ny vao maraina aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy, fa ny ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Ny tolakandro kosa indray dia misy tandrifin-drahona ny alina aty amin'ny tapany atsimon'ny farany atsimon'ny faritra atsinanana mahazo ny Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny, fa ny ankoatr'izay kosa aloha dia mbola ny masoandro mibaliaka hatrany no mibahan-toerana. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 27 ny morontsiraka atsinanana ary 27 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra raha manerana ny nosy dia 35 sy 36 degré celsius Antsohihy sy aty faritra Boeny, Majunga no ahitana izay. Ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola mitoetra hatrany izay toetr'andro somary maimaina izay amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra maro manerana ny nosy. Aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty hatrany no misy orana tandrifin-drahona, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Aty amin'ny manamorona ny morontsiraka aty moa izany somary mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny Ihorombe sy Haute Matsiatra iny. Ny ankoatr'izay dia mbola ambahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Ho an'ny maripana vao vinavina ny alatsinainy dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 eo eo ny ampovoantany mafana indrindra, 25 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana ary 27 ka hatramin'ny 31 aty andrefan'ny nosy aty. Mahatratra 35 kosa ny maripana ambony indrindra manerana ny nosy dia any Maevatanàna aty Mahajanga ary 36 aty Antsohihy aty. Hamaranantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny talata dia efa somary mitoetra kely nitsoka ny ala izay amin'ny ankapobeny, izany hoe hita taratra izany fa mandrahondrahona aty amin'ny morontsiraka aty, mety arahana tandrivindrahona kely, misy mety hisy erikerika kely ny alina amin'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe rehetrarehetra iny, fa ny ankoatra aloha dia mbola hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana vinavina dia manodidina ny 24, 20 ka hatramin'ny 24 ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Morontsiraka atsinanana 25, 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius, somary mangatsiatsiaka izany, midina kely ny maripana ambony indrindra aty amin'ny afovoany atsinanan'ny nosy aty. Aty andrefana kosa dia 28 ka hatramin'ny 31 ny mafana indrindra ary 35 ka hatramin'ny 36 no Mafana indrindra manerana ny Nosy, izany hoe Maevatanàna, Mahajanga ary Antsohihy hatrany no ahitana izay. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany indray ary dia amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.